tianao ve ny oela velona misy tenin'Andriamanitra toromarika manokana omena ny tanora sy ny zanaka eto amin'ity planeta ity zao ny voalaza teny anankiray ao anatin'ny didy folon'Andriamanitra ty riavana toromarika ary mahagaga enonareo nge zao tenin'Andriamanitra zao didy 5 anatin'ny didy 10 manajany ray aman-dreninao mba ho maro andro ianao any amin'ny tany zay omeny Jehovah Andriamanitra ao anao averiko indray ho atsika tanora ho atsika olombelona maniry ny oela velona ety ambonin'ity tany ity ao anatin'ny didy 10 dia misy teny mahagaga ahatonga anao oela velona ho sambatra ety ambonin'ity tany ity zao le teny manajany ray aman-dreninao mba ho maro andro ianao any amin'ny tany zay omeny Jehovah Andriamanitra ao anao ny didy nomen'Andriamanitra ny didy rehetrarehetra nomen'Andriamanitra nanomboka tany amin'ny Adama sefa dia tena iankina ny fiainana mihitsy ny fanarahana ny tenin'Andriamanitra ny didin'Andriamanitra dia mahatonga anao ho lavandro iaina mandrakizay ny tsy fanarahana ny tenin'Andriamanitra na ny didy nomen'Andriamanitra dia mahatonga anao ho fohy andro na ho vetivety dia maty iverina any amin'ny fiaina-tsy hita riavana miantona amin'izany teny anankiroa zany ny teny rehetrarehetra navoaky ny vavan'Andriamanitra ny fanarahana ny tenin'Andriamanitra dia hahatonga anao velona mandrakizay ary misy teny mihitsy manao amin'ny soratra masina hoe zay mino ahy na maty aza na sanatria ny vava ary ataontsika hoe 70 taona ianao dia maty fa nino sy nanaraka ny tenin'Andriamanitra dia zao ny teny zay mino ahy na maty aza dia hitsangana ho velona indray ary iainana amin'ny fiainana mandrakizay riavana verenako le teny teo miantso ny tanora malagasy miantso anao manatrika anasy meno anao androany ny mahatonga n'izao espérance de vie ny malagasy miakely zao fantatrao ve tompoko fa am'izao tsika miteny zao araka ny fanamariana navoaka an'ireo sapandrarah maneran-tany kasika ny sakafo sy ny fahasalamana dia izao ny tahafahavelomantsika malagasy am'izao tsika miteny zao dia eo amin'ny 7 taona hatramin'ny 7 taona eo zao ny tahafahavelomantsika malagasy miafoy ny fahavelomantsika malagasy ary eo amin'ny soratra masina dia misy ten'Andriamanitra manao hoe 70 na 80 taona ny fahaveloman'ny olombelona ankehitriny tamin'ny fotoana ny ilazana ny tao amin'ny salamo ny fahaveloman'ny olombelona fa am'izao tsika miteny zao dia miamiena isan'andro miafoy isan'andro zany fahavelomana izany ny antony dia ity efa lasa lamody eto ambonin'ny tany mihitsy hoe tsy fitandrina itsony didin'i Jehovah tsy izy tsony ny mitandrina an'izany ary zay mitandrina an'izany zany mihitsy ny pozina ho an'ity planeta ity zay mbola mitandrina ny didin'Andriamanitra dia zany mahatonga ny famantarana ao amin'ny Timoty 2:7 dia zao anisan'ny famantarana lehibe anankiray amin'izao andro farany izao ny tsy fanajan'ny olona itsony tsy fanajan'ny tanora sy ny ankizy tsony ny ray aman-dreny any amparany any izy dia tsy hanoraisy reniny olona ny dikan'izany dia izao hitsahana tanteraka amin'izao tsika miteny zao ny didy folon'Andriamanitra ary zany ny mahatonga ny fahoriana ny kansera mitobaka zany mahatonga ny aretina zany mahatonga ny miatanora miakizy andreo manalina ny jolamboto ny mpangaripôsy ny mpamon'olona ny mpanolana gaga venao na ankizy kely 7 taona 12 taona 13 taona miaraka amin'ny 12 taona manendaka amin'ny andro alina manendaka satria tsisy mialevina ary miafona tsy kelikely ao an-tsain'ny olombelona zany hoe makato sy manaja ny ray aman-dreny zany riavana miantso anao azy miaino amin'izao androany izao ifanaovana tsinitsinina sy fanitsakitsahana ny tenin'Andriamanitra sy ny didin'Andriamanitra io
no mahatonga an'izao fahampite amin'ny fiarahamonina. Io no mahatonga an'izao fahasimban'ny tontolo iainana izao. Tsisy manaja ray aman-dreny intsony, tsisy manaja intsony zany hoe olona manam-pahefana izany, tsy misy manaja intsony zany hoe dada sineny zany, tsisy manaja intsony zany hoe olona ambony zokoko ray aman-dreniko ty, tsisy intsony zany fa arakaraky ny androson'ny fotoana no ialan'ny olona amin'izany fepetra lehibe ananana fiainana tsara sy lava izany. Te hisarika an'isitsika rehetrarehetra androany, tsy nididy fahadimy amin'ny didy folon'Andriamanitra fotsiny amin'izao tsika miteny zao no hitsakitsahany olona. Ao anatin'ny didin'Andriamanitra dia misy teny manao hoe aza mandainga, aza mandainga, ary aza mety ho fitany anareo ohatsy izy Jehova, fa ny mpandainga sy ny mpakasitraka lainga dia ho any anatin'ny faharimy rehatr'afo. Hoarin'Andriamanitra amin'ny alika mihitsy aza ny mpandainga ao amin'ny apokalipsy, arina any anatin'ny faharimy rehatr'afo. Raha misy vanim-potoana tena naovany anjakana sy mahatondraka ny lainga dia amin'izao tsika miteny zao. Ary mahagaga ry havana fa ataon'ity planety ty fety ny lainga mihitsy ny 1er avril, 1er avril fety ny lainga. Ary zany fety ny lainga zany dia mivoaka avy eo amin'ny fiangonana, zany fety, zany calendrier zany. Ry havana, zany no mahatonga an'izao firenentsika zao potika tanteraka. Tsy misy olona milaza ny marina intsony amin'izao tsika miteny zao. Miamandainga andro manalina, na mpanao politika, na mpitondra fivavahana, miamandainga na ny ankizy, ny olombelona rehetra mandainga daholo, mandainga. Ary zany ny voalaza amin'ny Romanina 9:20, nazerany amin'ny tany ny fahamarinana, soloana lainga ny fahamarinana. Ry havana, zany didy folon'Andriamanitra zany, fanitsakitsahana an'izany, fanaovana tsinitsinina an'izany no mahatonga an'izao fiainany taranak'olombelo zao tsy aharitra ela intsony fa ho potika tanteraka, ho rava tanteraka. Ao anatin'ny didy folon'Andriamanitra dia misy miteny hoe mijanga, aza mijangajanga. Ary amafisin'Andriamanitra manokana any amin'ny bokin'ny Genesis fa fijangajangana miopapana no nahatonga ny fandravana voalohany tanàna atao hoe Sodoma sy Gomora. Ny fanitsakitsahana ny didy folon'Andriamanitra, indrindra fa ty teny fijangajangany ty no nanapotehana voalohany Sodoma sy Gomora, Sodoma 1 ny lazako azy. Fanitsakitsahana tanteraka ididy anakireo mididy folo fijangajangana tamin'izany fotoana zany dia fatatsika fa tsy nentina nambady vehivavy tsony ny lehilahy fa dia lasa milahy. Ozy ny soratra masina no fanambady dia naringan'Andriamanitra satria nitehaka tamin'ny lanitra zany fahotana izany. Dia mahatsiravina, maharikoriko ny mahafantatra ry havana fa ao anatin'ny taona dia misy fotoana anankiray, misy andro anankiray tena fety ny fijangajangana fotsiny. Jangajanga daholo ny olona rehetrarehetra maneran-tany. Ary amin'izao tsika miteny zao a dia lasa lamody mihitsy ny fanambadiany Sodomita tamin'ny Sodoma 1. Ho fanitsakitsahana fotsiny io baiboly io zany sy ho didin'Andriamanitra io. Efa lasa akasitrahana sy entiny eny ambony pilipitra mihitsy ange ry havany. Miteny manokana amin'ny pasteur sy ny fiangonana manamasina fanambadiany Sodomita. Ataon'Andriamanitra mirehatra ianareo rehefa ho avy izy. Tamin'ny andron'ny Sodoma sy Gomora mbola tsy niakatra teny amin'ny mairie, teny amin'ny firaisana ny fanambadiany lasa amlahy, tsy tonga teny ambony pilipitra ny fanambadiany lasa amlahy, tsy nanao grevy teny an-dalambe ny Sodomita tamin'ny fotoana fa amin'izao tsika miteny zao, ny akabeazan'ny firenena, ny akabeazan'ny manam-pahaizana, ny akabeazan'ireo manam-bola, ny akabeazan'ireo mpitondra fanjakana, ny akabeazan'ireo olona manao fikambanana miafina ka manam-bola sy mitantana an'izao tany zao. Dia anisan'ny pakta tsy maintsy ataony ny manitsaka ny didin'Andriamanitra zany miroso amin'izany fijangajangany Sodoma izany. Ary zany ny mahatonga zao planeta sy firenentsika zao kao tanteraka tompoko, satria hitsakitsahana tanteraka ny tenin'Andriamanitra sy ny didin'Andriamanitra. Ary toa ohatrany hoe satria manao daholo ny akabeazan'ny olona dia tsisy vidiny intsony ny tenin'Andriamanitra sy ny didin'Andriamanitra. Ry havana, miantso anao azy emianao n'androany. Tsy eken'Andriamanitra naoviana ny fanitsakitsahana ny teniny. Noravan'Andriamanitra tamin'ny andron'ny Noa ny planeta satria
ratsy ihany ozy ny mameny fo ny olona raha vo manomboka amin'ny fo maraina ratsy ny mameny fo am'izao tsika miteny zao de faharatsiana fotsiny mameno ny sain'ny olona faharatsiana von'olona fijangajangana fanolanana lainga fanitsakitsahana an'Andriamanitra sy ny teniny tanteraka misy teny eo amin'ny didy folon'Andriamanitra aza mivavaka amin'ny sarin-javatra voasikotra aza mivavaka amin'ny maty fa Andriamanitra dia Andriamanitra sary-piaro ka mamaly ny eloko ny ray amin'ny zanaka sy ny zafiafy sy ny zafin-dohalika ary tsy mety manamarina ny meloka na oviana am'izao tsika miteny zao lamody eto amin'ity planeta misy atsika ity ny mivavaka amin'ny hazo ny mivavaka amin'ny platra ny mivavaka amin'ny masoandro ny mivavaka amin'ny olombelona mekoaka amin'ny olombelona mivavaka amin'ny sary mekoa mivavaka amin'ireo olona efa maty de mipotra andray mino sy makatò ny razana zany ry havana vao hitsakitsaka tanteraka ny didy folon'Andriamanitra ary tsy tahotra tsy enatra reo rehetra miaro an'izany fanitsakitsahana matsiravina sy mampivarahotsa zany miteny hoe tsy izy tsony io didy folon'Andriamanitra io tsy lamody tsony ny mitandrina an'io sekta zay mitandrina an'io ny apokalipsy toko 7:12 de miteny manao hoe ny olo-masina ny apokalipsy moa de famitinana ny toe-javatra hitranga farina eto ambonin'ny tany famitinana ny zavatra nisy tany aloha ao anatin'ny fotoana fohy sy mazava fa ao anatin'izany famitinana zavatra hitranga ety ambonin'ny tany zany de zao anisan'ny faminanino amin'ny apokalipsy ny fanambarana ny fiangonan'Andriamanitra farany ety ambonin'ny tany amin'ny andro farany zao ny ilazan'Andriamanitra ny fiangonany ety ambonin'ny tany amin'ny andro farany indro ny faharetan'ny olona masina na rafitinina de zao indro ny olony masin'Andriamanitra amin'ny andro farany de zay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy mino an Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy tsy de misy olona firy tsony am'izao tsika miteny zao mbola mino sy makatò an'io baiboly io tsisy olona firy tsony ary mahasositra ny olona ny mahita olona mbola misy am'izao fotoana zao hoe mitandrina ny tenin'Andriamanitra tsy anasorana tsy analanana de tendrotsoratra iray aza tsy tian'ny olona zany ary tsy de misy firy tsony ary misy fiangonana mitona ho mitandrina ny didin'Andriamanitra fa tsy mitandrina akory ny tenin'Andriamanitra fa atao etikety fotsiny zany io tenin'Andriamanitra io hatramin'ny sakafo hatramin'ny fitafy hatramin'ny fisainana hatramin'ny fanambadiana sy mifankatiavana hatramin'ny tokantrano de efa voalaza eo daholo ary zay rehetra manaraka an'izany tenin'Andriamanitra zany sady mino an Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy io ny olo-masina izy Andriamanitra amin'ny andro farany mbola misy fe zany mbola misy zany fa vitsy sisa ary anisan'izany zao olona miteny aminao eto zao tokony verina amin'ny tenin'Andriamanitra sy amin'ny didin'Andriamanitra isika ny andro ivavahana amin'ny didy folon'Andriamanitra de efa nisoritany mazava tsara ny andro fahafito enemana no iasanao osy sy anaovanao ny raharahanao rehetrarehetra sabatany Jehovah Andriamanitra ny andro fahafito aza manao raharaha kory ianao an'izany am'izany fa na ny zanako lahy na ny zanako vavy ho fivoriana masina ho anareo zany manomboka amin'ny filete amin'ny masoandro ka hatramin'ny filete amin'ny masoandro ny epitso am'izany andro fahafito zany am'izao tsika miteny zao de tsy andro fahafito ny andro ivavahany olona fa andro voalohany amin'ny herinandro andro voalohany amin'ny herinandro mahagaga mihitsy raha miteny Andriamanitra hoe aza mijangajanga de mijangajanga daholo ny olona ary any amin'ny extrême mihitsy lasa am'lahy olombelona sy biby raha miteny Andriamanitra aza mivavaka amin'ny zavatra amin'ny sarin-javatra amin'ny razana sy ny sisa de zany zao ny lamody misy faty mandendeha ety ambonin'ny tany kasiana zay tsy azo atao amin'ny soratra masina nisy nanandrana nanangana nampiakatra ny Saoly avy any anaty fasana tany nampiakatra ny maty Samuel azafady Samuel ampaminany tamin'ny Saoly tonga teo amin'ny fitondram-panjakana rehefa tena sepitra izy noho ny raharaha politika sy ny adalana nataony de tsy namaly Andriamanitra ary rehefa tsy namaly Andriamanitra de nitady fomba izy mahitana solution de razana efa maty any ambany any no angatahany atsangana ho kasiana ho resahana de nelan'Andriamanitra nasoron'Andriamanitra tamin'izany mpanjaka sy filoham-pireneny zany ny fanahan'Andriamanitra fa am'izao tsika miteny zao de mandendeha eto ambonin'ity tany ity fatin'olona potra eto ambonin'ity tany ity olona efa maty efa ela
vehivavy lehilahy mipotra de miteny zavatra de inono zao tontolo zao ary alohan'ny olona mino zavatra efa nampitandreman'Andriamanitra tsino sy tsy jerena toy zay mino an'Andriamanitra sy manaraka ny didin'Andriamanitra. Didy folon'Andriamanitra didy voalohany de milaza manao hoe aza manan'Andriamanitra afa tsy zao ihany. Feno Andriamanitra eto ambonin'ity tany ity, feno tsy teny afa so de tezitra ianao mieno anaty fa raha fitinina de izao potika sy tsakitsahana tanteraka ny didin'Andriamanitra ary izany no tsy maintsy ahatonga an' Jesosy tsy ho ela intsony eto amin'ity tany ity satria zao ny voalaza ao amin'ny Salamo 100 andro efa tokony hanehoany Jehovah ny heriny zao fa tapitra mandika ny didin'Andriamanitra ny olona rehetra, tapitra mandika ny didin'Andriamanitra ny olona rehetrarehetra. Ko miantso anao azy emeno ana androany nizaniza ny mahatonga an'ity firenena malagasy ity tsy ho tafarina intsony raha tsy mitandrina de satria omena laka tanteraka ny fanitsakitsahana sy ny fanimbazimbana an'Andriamanitra sy ny didiny sy ny teniny. Be deaibe ny fiangonana tazona ny baiboly io fa tsy makatony ao anatiny. Be deaibe ny fiangonana miantso an'i Kristy ho mpitarika azy ka tononona ny anarany kristianina fa ny hanina hoaniny ihany no hoaniny. Ry havana, be deaibe ny fiangonana manao an'Andriamanitra ho andriamanina ohatrany nataony Ikaina de nivavaka tamin'Andriamanitra tamin'ny fony rehetrarehetra fa ny zavatra nataony tsy mifanaraka an'izay nytenenin'Andriamanitra. De be deaibe ny fiangonana tena mihira sy midera sy mame voninahitra an'Andriamanitra fa tsisy manao zay lazain'Andriamanitra. Tsy tanteraka reranay zay ny an-danitra manao hoe ho atao any eny sitraponao ety atany tahaka ny any an-danitra. Miantso anao azy emeno amin'ity androany ity. Melohan'ny eviany Jesosy eny amin'ny raha olo-lanitra de aniry ohatry ny anana ny fiangonana eto ambonin'ny tany. Ny akabiazan'izy rehetrarehetra tsisy manaraka an'izay tenenin'Andriamanitra fa mpampianatra mifanaraka amin'ny filany sy ny filan'ireo oloreo ny mpampianatra ao aminy ao. Ary raha miteny ianao ny amin'ny didin'Andriamanitra sy ny tenin'Andriamanitra tsisy kilema ozy ny soratra masina de ho tezitra sy angidihidy sofiny reo oloreo. Mangidihidy ny sofiny olona raha vao tena resahana zavatra resahako androany izao. Ka de mangataka anao mba tsy angidihidy ny sofinao fa mba ho liny ianao ary ho taitra. Fa am'izao tsika miteny zao nge tsisy manaja ray aman-dreny ny olona ary ny ray aman-dreny faratapony dia Andriamanitra tompoko. De miantso atsika miainy ny ao aorianan'ity fandarany ity fa itsika dia mitovy amin'ny Lutera mivoy an'le teny manao hoe zay voasoratra ihany no marina, sola scriptura, zay voasoratra ny baiboly ihany zay no isy ary zay manaraka an'izany zany ny olo-masin'Andriamanitra amin'izao vanim-potoana izao. Ry havana, rehefa mihaino an'ity programme ty ianao sy ty fandarany ity de avela ho any daholo ny anaram-piangonantsika rehetrarehetra, avela ho any. Fa rehefa ho avy Jesosy de hizara roa ihany tsika, na tsika nanao hoe tompoko nefa ny sitraponao ihany nataonao, na tena nanao tompoko sy nanao ny sitrapon'Andriamanitra de voavonjy. Ka de miantso anao tsy hanaraka anay fa hanaraka an'Andriamanitra sy hakatony tenin'Andriamanitra. Ry havana, ry manam-pahefana malagasy mahazo laka loatra eto amin'ny firenetsika ny mpanao praraha maty, mahazo laka eto amin'ny firenetsika loatra ny fanahy maloto eny amin'ny rivotra, be loatra reo olona tafiditra eto amin'ny firenetsika tsy matahotra an'Andriamanitra fa milalao razana sy manao pakta amin'ny zavatra hafa. Zany ny mampahantra sy sahirana n'ity firenetsika ety ka mahatonga an'izao klima tena toetrandro arabaky teny sy zao zavatra misy ao amin'ny fiarahamonina tsy ho voafezao itsony mihitsy ary iaratsy andro manalina ny toe-javatra eto Madagasikara raha tsy ho enona zao teny alefa izao. De mirary anao mba tsy ho angidihidy sofina rehefa mianao an'ity teny ity fa mba hitarika etaeta ho anao ane zao fandarany zao. Ka ity ny antso 034 27 404 30 034 27 404 30 atso io numero io
afaka miontsika afaka miresakitsika de hitahnao any Andriamanitra hitondra soany firenenany ny fiainona sy ny fisian'izao programa izao. Amen, amen, amen.